Mbola anatin'izay fetin'ny Paska izay ihany, samy manana ny fandaharam-potoanany moa amin'izay Paska izay ny tsirairay ary ny fanomanana samihafa ihany koa entina miatrika ny fahatsiarovana ny fitsanganan'i Jesoa Kristy. Ny andinindin'izay ary no entina amintsika avy hatrany. Fanomanana izany dia misy ankizy atao batemy, batemy eo amin'ny fon'i Jesoa, amin'ny masina Jesoa, dia izay ny fiomananay dia mandeha miditra zafikeliko izy io, dia za mba mandeha mitondra anazy mba miantsena, izay ny fiomanana, dia atao tsotsotra ny fiomanana. Fandaharam-potoana moa izao mbola mivarotra aloha izany izay dia mbola hitady an'izay tomarana amin'izany koa satria mbola tsisy vola. Zao zao mipaka eny Analamanga Park eny aza e. Fandaharam-potoananay izany amin'ny Paka dia mivavaka. Izay no fandaharam-potoananay. Tsy afaka misipa izay. Eo an-toerana ihany miara-misakafo amin'ny fianakaviana. Fanomanana azy aloha dia tena hoe miomana be loatra fa mitondra amam-bavaka amin'ny fiainana mba ho mpandresy miaraka amin'i Jesoa. Izay ny zava-dehibe indrindra. Ahoana izao ny fandaharam-potoananareo? Vavaka dia alatsinainy aloha tsy mivoaka amin'ity indray mandeha ity. Tsy mandeha mihitsy fa ao an-tanàna ihany.